Resa lahatra kosa i Korea Atsimo fa ho fitaratry ny demokrasia ny fividianana izay atrehan'ny Malagasy rahampitso. Anaraka akaiky ny fizotrany ity fividianana filoham-pirenena ity ry zareo koreana tatsimo ka fantatra fa andefa mpanaramaso ny fividianana dimy ry zareo. Izany no nivohitra dia nandritra ny fionana ny masovoan'ity firenena ity miasa somonina eto amintsika sy ny filohan'ny vomeramelotena misahana ny fividianana. Lova Ramanatsoa sy Kristo Rakotondramanga no mitatitra ny vaovao. Nandray ny masivo ho koreana tatsimo Andriamatoly Misango ny filohan'ny vomeramalotena misahana ny fividianana na ny seni Andriamatoly Rakotomanina ery tetsy amin'ny biraony etsy alarobi. Nilaza ny masivoan'ny Korea tatsimo fa hitondra ny anjara briky ny amin'ny fahombiazan'ny fividianana eto Madagasikara ka andefa mpanaramaso ny fividianana misa dimy anaraka akaiky ny fizotra izany fividianana izany izay ho totsaina rahampitso 7 novambra manerana nosy. Atevenin'ireo diplomaty teknisiana koreana tatsimo izany ekipa mpanaramaso ny fividianana izany. Resy lahatra tokoa ny Korea atsimo fa ho fitaratry ny demokrasia ny fividianana izay atao rahampitso ary izotra ao anaty filaminana izany ka mba ahitam-bokatra azo tsapahitanana ary hoeken'ny Malagasy ny vokatra azo.